Tsy hiala lavitra an'izay ihany isika nandray ny andraikitra tandrify azy teo amin'ny vonjy voina ho an'ireo traboina teny Atsimondrano teny ny Tafika Malagasy tamin'ny alalan'ny Corps de Protection Civile na ny CPC no ahafantarantsika azy. Araka izany, niara-nisalahy tamin'ny mpamonjy voina tao anatin'izay vonjy voina izay ireto avy eo anivon'ny CPC ireto. Mandray anjara feno amin'ny famonjena ireo traboina vokatry ny tondra-drano teny amin'ny faritra Atsimondrano iny ny Tafika Malagasy tamin'ny alalan'ny Corps de Protection Civile na ny CPC. Tondra-drano vokatry ny fivakisan'ny fefiloha Sisaony noho ny oram-be nikija ny alin'ny alakamisy hifoha zoma teo. Tsy niandry ela fa fotoana fohy taorian'ny antso an-tarobia avy amin'ny ben'ny tanànan'i Soavina sy ny birao nasionaly misahana ny zava-janahary dia tonga teny an-toerana ny ekipan'ny CPC. Ny alakamisy tamin'ny folo ora atoandro dia efa nanomboka ny asa, ekipa tarihin'ny Lieutenant Ralaivonoro ahitana miaramila 20 lahy manana traikefa manokana mikasika ny famonjena amin'ny tondra-drano avy amin'ny CPC no nisahana izany. Vokany, olona roa latsaka tao anatin'ilay hantsana tamin'ny arabe mankany Soavina no avotra soamatsara. Raha atao banky tokana le famonjena izay nataonay teto dia navonjy olona hatrany amina 2000 mahery zahay tamina fokontany maromaro izay mandrafitra an'ity commune anankiroa Soavina sy commune ny Ampanefy ity. Amin'ny ankapobeny tsy dia nahita olana firy zahay satria manana personnel qualifié amin'ilay izy amina vola ohatr'izao ary manana matériel adéquat amin'ilay izy ihany koa. Tsy dia nahitana olana loatra ny fanaovana an'ilay intervention anay taty izany. Ny hany olana kely fotsiny angamba no azo lazaina dia ny fanentanana an'ilay olona izay traboina hoe andao nareo andeha hamonjy toerana avo satria matahotra ry zareo amin'ilay biby fiompina sy ny fananana izay ananany ao an-trano. Dia rehefa miakatra ny rano, miakatra ny rano izay zareo vao taitra dia ny andro nefa mandroso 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 mialina dia izay angamba ny olana kelinay izay somary nanahirana kely fa amin'ny ankapobeny nizotra ara-dalàna nandalo daholo moa ny autorité rehetra rehetra nijery anay teto dia nizotra amin'ny ankapobeny ary nizotra tamin'ny tokony ho izy ny famonjena izay nataon'ny miaramila ny vondrona vonjy voina tety amin'ny commune Soavina sy commune ny Ampanefy. Mitohy amin'ny fanaraha-maso sy fanentanana ny asan'ny CPC. Marihina moa fa tsy eto Soavina ihany no ahitana ny ekipan'ny CPC fa mizara any amin'ireo faritra samihafa niharan'ny tondra-drano toy ny eny Sabotsy Namehana ihany koa izy ireo.